eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana kosa ary no andraisantsika vahiny amin'ity takariva ity tsy izy akory zany fa dia ny docteur Ravelson Fredy isan'ny mandrafitra ny SOMACAR na ny société malgache de cardiologie miarabanao tompoko tonga soa amin'ity takariva ity. Miarabanao Yasinjaka dia miarabany mpijery ny vaovao ny MATV. Ato ato dia misy ny hetsika goavana izay karakarainareo avy eo anivon'ny SOMACAR. Ny SOMACAR moa zany araka ny fanafatarana azy amin'ny tontolon'ny fitsaboana ny tena ahafantarantsika azy. Aleo angamba docteur Fredy Ravelson no hitondra ny tsara ho fantatra mahakasika izay. Ya, misaotra anao amin'izay. Zany hoe ny société malgache de cardiologie na ny SOMACAR dia mikarakara hetsika zay miditra ao anatin'ny fahasivy taona ny hetsika nataon'ny SOMACAR dia ao amin'ny fahadimy amby roapolo taona ny fiforonan'ny SOMACAR. Izany dia atao ao amin'ny hôtel Carlton ny zoma roapolo septambra sy asabotsy raika amby roapolo septambra ho avy zao, zay anasana ny mpitsabo rehetra sy ny mpitsabo mpanampy ary koa ireo mpianatra sy mpianatra ho mpitsabo mpanampy rehetrarehetra. Manarak'izay dia ny sabotsy 8 amby roapolo septambra ho avy zao ihany koa dia ao amin'ny institution Sainte Famille dia anasana ity indray mitoraka ity dia anasana ny daholobe ka izy famelabelarana ao momba ny aretin'ny fo sy ny lalandra ka zany dia ho an'ny daholobe. Mety hoe manaona ny fandaram-potoana amin'ireo hetsika roa sosona izay tanteran'ny SOMACAR ireo. Ya, misaotra anao. Ny fandaram-potoana zany dia amin'ny voalohany ny roapolo sy faraka amin'ny roapolo ny volana septambra ho avy zao izay atao amin'ny Carlton Anosy dia manomboka amin'ny 7 ora sasany ka amin'izany dia amelabelarana ireo vokatra ny fikarohana nataon'ny mpikambana rehetra atao amin'ny société malgache de cardiologie ary koa ampahafantarana ny dokotera sy ny mpitsabo mpanampy ireo zava-baovao mikasika ny aretin'ny fo sy ny lalandra. Mikasika ny 9 amby roapolo ny volana septambra kosa dia araka ny efa voalazako teo dia ho an'ny daholobe dia amaliparitana momba ny aretin'ny fo sy ny lalandra izay matety mpitranga eto amin'ny firenena eto Madagasikara ka zay zany no ataontsika amin'ny 9 amby roapolo ny volana septambra. Mahakasika an'izay aretin'ny fo sy ny lalandra zay mety manana antontanisana fomba fijery ve ianao ny docteur Fredy mahakasika ny hoe ny vahoaka malagasy ny aretin'ny fo sy ny aretin'ny lalandra mety manahoana izy io ny vahoaka malagasy amin'izao? Ya, amin'izao tokoa dia misy antontanisa ny tena goavana dia ny fiakaran'ny tosidra na ny hypertension artérielle. Amin'izao fotoana izao dia eto Madagasikara dia manodidina ny 300 ny tanora na ny olona mihoatra ny 20 taona dia tratran'io fiakaran'ny tosidra io daholy. Inona mety hoe mahatonga an'izay? Ny mahatonga an'ilay fiakaran'ny tosidra dia matetika 5 isan-datony dia tsy fantatra. Zay amin'izao fotoana izao na ny mpikaroka ary mbola mikaroka inona ny antony mahatonga anazy. Dia amin'ireo hetsika roa sosona ireo zany no ataontsika hoe ahafantarantsika misimisy kokoa no mahakasika an'izay aretin'ny fo ny aretin'ny lalandra izay ihany koa faraparana resadresakitsika docteur Ravelson Fredy misy ve ny tendry fanentanana ho an'izay iantefan'ny zany hoentinao amin'ity takariva ity? Ya, misaotra anao. Misy tokoa ny tendry fanentanana dia manentana antsika mpitsabo sy mpitsabo mpanampy, mpianatra ho dokotera, mpianatra ho mpitsabo mpanampy ny roapolo sy raika amby roapolo ny volana septambra zao ao amin'ny hôtel Carlton Anosy manomboka amin'ny 7 ora sasany izy io ary tsy adinoana ary zava-dehibe ihany koa ny 9 amby roapolo ny volana septambra ho an'ny daholobe izay anasanantsika rehetrarehetra ao amin'ny institution Sainte Famille manomboka amin'ny 7 ora ka ao dia afaka manontany isika ao daholo ireo manam-pahaizana manokana momba ny aretin'ny fo sy ny lalandra afaka mametraka fanontaniana isika raha misy zavatra manetikitika antsika any an-tokantrano any. Isorana feno ianao docteur Ravelson Fredy nanaikina sain'ny fampalalama vao tamin'ity takariva ity. Misaotra betsaka.